Ie, fanatsarana ny fomba fitendrena ihany mba tsy hivezivezen'io tanana io. Ary raha ohatran'ny farany foana ny vidéo, abonneo ny chaîne antsika, ataovy j'aime, dia partageo raha ohatra ka hitanao fa nilay. Aza adino a, jereo hatramin'ny farany foana ny vidéo fa mahasoa anao io. Jerevo tsara: sol, do, ré, sol, do, ré. Sady zay. Raha ataontsika la, la, ré, mi. Raha ataontsika tonalité do, do, fa, sol. Ao zay, au lieu de andeha hivezivezy be, dia reo ny ampiasaina. De izy io a, tsy ampiasaina complet be ohatran'iny, fa ampiasaina atao forme triade. Ohatra, reto corde telo reto no ataoko triade. Ity zany le do, reto fotsiny. Ny fa, au lieu de zao dia reto fotsiny. Sol, au lieu de ohatr'izao dia reto fotsiny. Jerevo zay: do, fa, sol. Zay dia azonao ny 1 4 5. Tsy eo rery a, afaka atao amin'izay tonalité tediavinao. Ny ilana an'iny, rehefa misy manao duo amin'ny gitara, le olona manao aty aloha, ianao mba afaka mampiasa aty afara.